Foloandro monja taorian'ny fisokafana tsena fanantenana eny Ambomirà reny dedikasan'ny sampana sosialy fanantenana ao anatin'ny fahafisainky moa izy ity dia fanjatony sady ireo nahazo tombontsoa ao anatin'ny famoran'ny entana amidy ao amin'izany toerana izany. Efa anjaton'ireo mpanjifa avy amin'ny boriboritany vadiny mpahazo tombontsoa mitetikasa tsena fanantenana eny Ambomirà izay tantanin'ny sampana sosialy fanantenana eo anivon'ny fahafisainky. Tetikasa izay miompana amin'ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary kokoa raha mitaminy amin'ny mpivarotra mpamongady. Dia tsy mitsahatra manakaiky ny vahoaka foana ety amin'ny boriboritany fahadimy raha teo aloha teo dia nandoa ny cotisation ny FRAM izahay ho an'ilay tena sahirana dia amin'izao indray izay varotra fitaovam-pianarana mora dia mora takatry ny rehetrarehetra ho an'ny ety amin'ny boriboritany fahadimy ary mandehako fa mbola mora noho ny any amin'ny grossiste zavatra ataonay. Foto-drafitrasa mikasika ny fampandrosoana sosialim-bahoaka amin'ny fokotany telo de Zormasontry sy Akirana Kazindramamy sy ny manodidina azy moa mitanterahan'ny antoko fahafisainky tariny solom-bavy Naiva Roldinina eto amin'ity boriboritany fahadimy ity. Mba tsy ahafahan'ireo misy olakolana ntsony amin'ny miady rano sy ny anina dia ina misy iray tapitrisa rary ataon'ny compteur manokana ho avy le zany zay Akirana Kazindramamy foto-drafitrasa miketina amin'ny 12 millions d'ariary na 60 millions FMC no atanao ka le mpanasa lamba voron-dalana eo amin'iny Akiran'iny zany dia omena bassin izy bassin manara-penitra. Ankoatra io dia isy ihany koa ny fametrahana trano kely fanasovam-bahoaka sy fanohizana ny tetikasa tsena fanantenana.